Hilitsy amin'ity andininy fahafito farany tsika zao. Mbola hitohy avao le fanehoan-kevitse, fagnentagnana fa taperiko eto hoe aloha le andininy voalohany hatramin'ny andininy fahafito androany toy zany dia magnaraky koa tsika mbola hitohy satria efa hitako fa fa voapeky fa tsy be mafy tika tika vahoaka. Voapeky fa tsy be tika satria na dia efa hitantsika fa ratsy fa tsy manjary raha atao olon-droa mbola resy avao tika hanohagna azy. Ny ihany koa ny anay tgv ny anay e, Mapar ny anay e, Tim ny anay e, raha fahita fa tsy fa tsy nanjary anie io e. Hoy ze fagnoharin'ny ndaty boaka avaratagny zay hoe hoe rehefa hita raha fa tsy manjary hoe de fa ialao raha fa tsy ialao raha tsy manjary. Ka zay ty antony mahatonga ahy zao tsy reraka aho tsy kivy raho magnentagna antika agnaby magnentagna antika mba hiala amireo olo reo tika. Andao tika ry ry longo iaby andao tika hiala amireo olo reo. Ialao tika reo mpitondra fanjakagna tsy manjary reo. Tsy manjary reo ary sahiko mivolagna eto fa tsy manjary reo. Tsy ho izaho manevateva olo maventy. Tsy hoe manevateva olo maventy fa hitako zany hoe Tena manapotika vahoaka, manapotika firenena raha atao ihany. Mampijaly vahoaka raha atao indroa. Ranomasom-bahoaka. Firy ranomasom-bahoaka amin'izao mitaraigny mijaly. Hein? Raha hahavoky kibonareo avao mpitondra fanjakana no tianareo. Hahavoky ty akohonareo vady aman-janakareo. Volanareo baka mondialy agny. Volanareo volanareo any amin'ny banky aby reo. Tragno villa nareo, tompon-tany anareo. Inareo rehefa voky milay milay ivelany agny, milay andafy agny. Zahay aty mizaka ty ty raha nataonareo. Mitrosatrosa vola nareo eragneo eragneo, zahay vahoaka mijaly magnefa igny, trandrahanareo ty harenahay, andoagna hetra aby ty raha iaby, facture jirama mibanga hagnefagna ty raha ty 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 raha atao reo tsy manjary edy ambadika any. Ka zay mahatonga ahy zao sahy mitsangagna magnentana antika agnaby. Ô ry vahoaka, ry longo iaby, mahaiza leo, mahaiza fay, mahaiza leo tika. Ty mbola hi ho avy zao fifidianagna de hitsanga ao tika hifily. Ah, tim avao ty atika, iana avao ty atika. Ianareo le bebe kibokibo mahazo voa tsindritsindry vola ambonimbony eo moa mandavandava azy vahoaka madinika toy io. Ka eto aho magnentana antika vahoaka madinika aby. Koa aza manaiky tika hifily andreo na lava zaino karakory. Na lava zaino karakory aza manaiky tika. Tsika tsy hifily intsony. Andao tsika hitodika fanjakam-pisorona ty. Io tsy mila fidiagna io. Tsy mila fidiagna fanjakam-pisorona ty fa raha tonga dia ajoro. Tsika vahoaka rehefa manaiky automatique dia mijoro automatique fanjakam-pisorona. Tsisy fifidianana fa tonga dia hoe mitodika amin'Andriamanitra tika, mitodika amin'i Jesosy tsika dia mijoro automatique fanjakam-pisorona. Tsy mila adiady, tsy mila korontagna io, tsy mila sorogno. Sao dia ataonareo fanjakà mpisorogna mila sorogno. Tsy mila sorogno, efa nanao sorogno ty ahy i Jesosy. Maty Jesosy hanao sorogno ny ahy, hampijoroagna fanjakà mpisorogno ho famonjegna antika, hagnavotagna antika. Magnentagna antika agnaby longo, tsika vahoaka Toliara iaby, na ino foko misy anao refa boaka foko misy anao eto Madagasikara, indrindra antika Toliara toy, andao tika hifidy ty kandida vaovao dia Marc Tatandraza. hanohagna azy amin'ny hevitra, hanohagna azy amin'ny fitaova, hanohagna azy amin'ny asa, hanohagna azy amin'ny ara-bola, hanohagna azy amin'ny ino, ze azoko atao, andao tika hanohagna azy tika zao, hiarampy andamosy tika zao hanohagna azy, hiaro azy mihitsy, hiaro azy, ary za tsindriako hoe tika, tsika olo maventy Toliara, na maire anao, député anao, ino refa boaka Toliara agny, Tohano, arovantika ty anakatika ty fa tadiavereo vonoegny, tadiavereo henjehigny, tadiavinjareo halentiky satria tsy te-ireo hivoatsy tsika tandroy, tsy ireo hivoatsy tsika Toliara. Te-ireo tika zany hiaigny voretra avao, te-ireo tsy hitovy amo biby ireo avao tika zany, tsy hivoatsy tika fa hatao mpitari-poso, hatao gardien avao. Fa tsy mety zay. Andao tsika hitsangana tika hanohagna ty kandida vaovao ty, i Marc Tatandraza ty, hirampy, hirampy andamosy tika hanohagna azy, hiaro azy tsika hatramin'ny farany, hitsangana tika tahaka ny nataon'i Monja Jaona tsika. hamonjy ity firenena toy, hamonjy ity tanindrazantsika toy, hamonjy ity faritry Toliara toy miaraka amin'i Marc Tatandraza hampanjaka an'i Jesosy eto amin'ity tany sy firenena. Zay moa dia misaotra antsika agnaby izany nagnaraka ity fandaharana nanomboka voalohany ka hatramin'ny farany izao ka famintignako an'izay moa dia tsotra hoe magnentagna antsika vahoaka aby, itsika vahoaka Toliara, itsika vahoakan'i Androy hanaovana Marc Tatandraza, hifidy Marc Tatandraza, hiaro an'i Marc Tatandraza, le hiaro ny sinema, hiaro azy hatramin'ny farany. Maro tady, maro tady hanapotika, hanangana izao programa hoentiny izao, nefa programa famonjena firenena, tsy hoe hitadiava tombotsoa manokana fa tombotsoantsika mbahoaka no hoentiny, nefa tadiaviny vonoina. Hoy ze hira zay hoe, hira zay hoe. Mampalahelo raha ny mpanamaina no gadraina ka mampalahelo mihitsy, tena hitsangana antika hiaro azy fa tsy hanaiky antika ny hagnenjikejehana sy hanagadrana azy ka izay moa no hafatra zany. Misaotra antika agnaby nagnaraka hatramin'ny farany, amin'ny magnaraka koa antika mbola hamoaka koa film magnaraka koa, mamoaka koa ary entano koa anao mba hamoaka hevitry koa anao, amoaka koa anao araka izay efa hita-mofonao, avoaho koa, avoaka antika koa zany fagnentanana ny vahoaka tsirairay. Tsapa voatsindry azo be. Mialana tsiny raha somary nifangaro ny fiteny satria zahay reto zahay boaka amin'ny atoy io tsy le mivoaky loatry fa be avaratsagny mandeha zahay reto zany somary mifangaro raha volagniny fa tsy ho izahay koa hoe ah inareo misandoka tandroy zaho tena tandroy pire raho tena tandroy cent pour cent tandroy tsy mivaky volo tsy mivaky rano ka izay dia misaotra antika agnaby longo veloma.